Tsy teneniko amiko fa za tsy miteny fotsiny hoe andry le vola. Tsaroako izay. Nanahoana ary izay bebe no aty e? Ndry calme aloha ndry a! Sady mipetraha aloha. Bebe anareo marina io manko a! Calme fotsiny hoa ianao dia mi-sourire mba tsy henona ary ty. Mandroso nareo? Mandroso. Zao a. Tena mbola marefo dia marefo ny fahasalamany. Ka raha tsy misy fiovana angamba dia mety hampidirina hopitaly izy. An? Ie. Tena mba ataovy re dokotera izay mety a. Tena tsy manana fahafahana amin'izany fidirana hopitaly izany mihitsy ange izay e. Sady hitan'i dokotera izay tsy manam-bola mihitsy dia ahoana izany izao raha hiditra hopitaly? Eny e! Mitsabo aloha tsika fa raha tena tsy misy fiovana dia tsy maintsy atao an'izay ihany. Bon, hay d'accord zany dokotera fa tsy misy ohatra ve hoe fanafody na hoe salasala amin'izany hoe fidiny e? Efa eto am-panoratana azy mihitsy aho ka. Ah! Fa fanafody daholo izany ity soratan'i Radoko ity izany e? Ie. Bobobaka be. Ilaina daholo ireto rehefa mitsabo. Arona dokotera, fa izy eo ve efa mba mahatsiaro tena e? Ah, efa mahatsiaro tena izy ka. Fa nampatoriako kely fotsiny izy mba haka kaina kely aloha. Aha. Zay zany dokotera fa angata-dalana kely zany zay fa zay koa manko mbola hitady vola hividianana an'ireo fanafody be dia be izay soratanao ireo ko. Angata-dalana aloha zany zay raha izany. Miverina ihany zay dokotera rehefa azonay zany ireo fanafody ireo. Sady tonga dia ilaina daholo ireto a. Mino nareo mitady an'ireto maika aloha. Andao amin'izay zany tonga dia aroso ry zareo a, ohatry. Fa izy mbola tazomiko ato aloha fa mbola jerena tsara ny fahasalamana. Karakara tsara izy dokotera a. Aza matahotra ry se a. Tsy maintsy atao izay mahasitrana anazy ka. Aza matahotra nareo. Tiantsoa a! Dia aiza hoa izany isika no hahita vovoka amin'ireto fanafody be dia be ireto? Ka eo indrindra isika izao. Ao any amin'ity antsoa tsy misy? Misy ity fa tsy haiko hoe ampy sa tsy ampy. Grave be koa izany le ty. Aroako izay koa Ranala fa tsy fotoana fitomaniana intsony izao a! Nareo kosa, ko raha tsy hoe milatsaka an-dranomasina roa dia hahita vola hividianana an'ireny fanafody be dia be ireny tsika ko. Sady nga ndry hahita vahaolana amin'ny ranomasina izany? Nga vahoaka izay fa mbola vao mitady vahaolana ange tsika e, inona ary ity? Boaka ho azy izay narindra. Tena mora kindry ity Rova, tena marina. Inona no idiran-dry amin'izany e? Raharahan-dry atao tsara. Ataovy tsara moa fa mbola hisian'olona ndry. Tena marina izany. Dia ity mandeha any. Hay aza fanosy, vehivavy jejo. Raharaha atao e! Inona ity le vahoaka ity le gars a? Aiza ary izy mihogahoga eo? Diovy tsara ity tranonay ity an! Hein? Dia rehefa tonga eo ilay mpanasa lamba, Ie. dia alefaso ilay costard-ndramose maintimainty iny fanaovany amin'ny lahady. Voaray madame e! Hein, dia lozy tsy miraharaha ny atao fa lozy mihanahana eo indray. Ie ao. Teny aho izay. Madame Haingo marina. Ahoana? Ahoana? Salama? Fa ahoana ity mandalo fotsiny ity? Mandalo fotsiny ahoana indray ary fa mba misy sera kely antsoin-dry zalahy atsy ambony atsy dia hamonjy kely an'izay eo aho. Fa angaha adinonao fa androany ange ny fotoanantsika amin'ilay vola e? Ilay vola? Aiza ary raha misy hoe manadino vola izany fa izay hoa. Misy sera kely izay eo ambony eo dia hanenjika kely an'izay aloha fa averina avy any ary aho mbola hanampy eo ka. Ohatry ny hodianareo fanina fotsiny. Tsy aiza indray ity hoe mody fanina ity madama a. Dia rahoviana izany no omenao ilay vola? Vao miverina avy any aho dia efa eo an. Vao miverina avy any aho dia manampy eo dia efa miresaka isika. Rahariva izany? Ok, rahariva izany rehefa avy eo Adinonao ihany. 300 mille ilay vola an. 300 mille? Enina alina? Tsy adinontsika iny. Ok. Hay, miandry anao aho izany rahariva fa haka entana. Be totaly iny rehefa avy aza. Hay, izay izany. Madama. Aiza ihany ary ity ilay narindry iny? Hita io aky ary sao dia mba ngitrika indray ary iny. Tena sao dia marary ary ilay bebe an'iny. Fa maninona moa raha jerentsika sy ndry ihany e? Aa! Ndry ve mbola tsy fa ihany e? Aa! Fa tsy fanaon'i Narindra kosa ny an'ny ankizy izao e! Eny e! Tena marina aloha izany e! Fa aleo rehefa mirava akia mankany a! Fa izao aloha ndao hianatra ka! Eny ndray a! Ndao! Ianjara, fa nga ianao sy nianatra? Fa izy io e? Neninay io. Tena lolo za rangah ndeha. Diary e! Loha Diary fa ho aiza ianao? Tony e? Ianjara, efa zao ve ny fiainantsika dia mbola mahita mikitika tsy mianatra ihany ianao? Mbola mahavita mampiaraka ianao? Dia efa mianatra maditra mihitsy moa ianao ity ry Anjara a! Neny a! Tsy fantatry Neny koa mantsy ny antony tsy nianarako a! Ka teneno ary e, inona? Sa voamorona? Ary mba mahalala nareo hoe menatr'olona ka! Ka zao no Ety an-dalana tianareo. anie tsika fa tsy any an-trano akory e! Dia raha tsy hitako teo izany ianao zao dia nankaiza? An? Namonjy chambre? André ry Neny! Anjara! Elka, lasa? Dia misakafo eo indray ity ndry sa tsy ry Rova ô? Aa, tsy misakafo eo angamba ka. Aza isana any e. Dry, ary ve tsy tia kitapo ndry? Toa poketra kely eo fotsiny eto ndry, fa nga ndry tsy hianatra? Hum, mareno ndry ka, tsy idiran-dry izany. Madama. Telephone koa. Rova. Oui maman. Aiza ny kitapon-dry fa nga ndry tsy hianatra? Samy mino tsy fanontaniako anazy eo, sao dia mizety izy mizesta be fotsiny. Fa nga hoa aloha ndry ity tsy hianatra e! Tsy mianatra izay maman, ny Fifi ihany no mianatra, ny prof-nay mivory daholo androany. Hum! Dia ho aiza izany ry mizesta be io? Samy mino tsy fanontaniako azy eo, sady mizaitra no tsy misakafo eo. Tena pitsapitsana mihitsy. Kay! Dia tsy misakafo ahoana koa ity ianao ity e? Ka mba handehandeha kely hiaraka amin'ny namako fotsiny aho androany. Hum! Tandremo ary hariva indray vao mody eo fa dia efa miteny anao aho izay Rova. Eny re ry maman chérie a! Fa goûter kely sisa dia argent de poche. Hum! Ndry ity koa tena mandreraka mihitsy na avia alefa aty amin'ny chambre-ko aty. Hum! Ndry ity tena mpanataka mihitsy ka. Tsisy idiran-dry zany ny paosin-dry zany tatahako dia mamanay. Azoazo daholo ireto ny anah fanafody a! Ary ny anareo aiza? Hay ny anay koa tena azo ka, ny anay ity efa tena henjana vao nahazo an'ity paracetamol ity a! Fa tsy mihinana n'inona mihitsy. O Razefa, fa angaha ary dokotera nanafatra paracetamol? Oadry! Za zao efa tena miafy mihitsy mandritry ny iray, roa, telo, efatra andro ahako tsy hihinana siligaoma fa nividianako an'ity zay vao nahazo. Ataovy any ity fa sao dia mba ilaina ihany. Anao ty hoa tena kondrakondrana mihitsy e. Ary andao rangahy hiditra Andao. Io aho maka an'ity a. Bonjour ndry. Bonjour. Efa nitondra vola misimisy ndry a? Misy aina teo a. Tsy haiko na ampy na tsia, angaha ialahy tsy nitondra? Tsy nitady ihany aho fa tsy poinsa mihitsy. Atao Foana ampy nefa rangahy lafatsy ny ity. aty a. Ah, ity indray plein foana ka. Efa ao tsara daholo reto ka. Fa mila arahanareo maso tsara ny fihinanany an'ity fanafody ity a. Eny dokotera. Fa efa mba nanao ahoana izy izay dokotera? Ah, efa tsy maninona izy ka. Fa mbola tsy azo resahana izy fa ohatran'ny mbola reraka. Fa efa afaka hoentina mody izany izy dokotera a? Eh, efa afaka hoentina mody mihitsy izy. Fa izany hoe tsy azo atao reraka mihitsy izy. Aza matahotra ianao fa za mihitsy ny hibaby anazy ary rehefa andeha hody eo izy tonga dia ho entiko mihitsy. Ary. Fa zay mba te hijery anazy. Zany. Ndao ary nareo eto any. Fa ity paracetamol ity tsy miasa aminy ity a. Zany ve? Ie. Tsy miasa aminy ity. Tsy mety aminy. Very fotsy zany. Serrainy io fa tsy Serrainy. Ndao. Ndao nareo. Ndao eto any aminy. Bebe a! Bebe, maheno anah ve ianao? Bebe! Ny zanahary koa efa mbola tsy plat io fa paoziko mbola atao an'izany ihany. Io nge na banana ary mbola tsy mahazo e! Aza mitabataba eo reto aloha nareo a! Bebe a! Bebe! Ndao tsika hody. Haiko sakay rehefa misy bara raika. Moramora ihany nareo fa mbola reraka be izy a! Fa aiza izany? Aty amin'ny dokotera fa efa andeha hody tsika. Sûr nareo? Dokotera, efa mahazo misotro kafe aho ve? Ah, mbola tsy mety aminao mihitsy izany raha izao aloha. Andao bebe fa any an-trano indray izany chargena. Any indray farafaharatsy ny bara roa. Inona moa no nataon-dry teny an-dalana ireny ry Anjara? Mba mahalala menatra anie za ry neny e! Eny an-dalana eny ny olona no teneninareo. Hay! Efa ato an-trano tsika izao dia teneno ary. Fa maninona no tsy nianatra? Lozana mampiaraka amin'iny bandy iny fotsiny. Amin'izay bandy tsy mahalala fomba ohatr'ireny ny iarahan-dry. Tsy manao veloma, tsy miarahaba. Ko nenareo ary reny ny nataonareo ko. Hum. Fa mianatra be famaliana mantsy ndry a! An! Mitenena rehefa tsy hianatra dia tsy lefako mianatra intsony. Sady mandany vola. Ndray ry neny, zany ve no mba teninao? Tsy fantatrareo mihitsy mantsy ny nahazo an'ilay olona a! Ka teneno ary e! Sa voamorona? Neny a! Very anie ilay vola tokony hataoko écolage e! Ha! Za ry anjara vao tandresaka be loha dia efa miteny an-dry aho zay a! Teneno fotsiny hoe lany ndry vola na prévu ndry an'iny bandy iny dia zay! Zany ve no mba toe-tsainareo? Eny e! Nareo anie fantatro fa tsy hino anah zany mihitsy e! Ka zao ny ataon-dry zao ko! Neny a! Fa aza matahotra ianao a! Tsy maintsy soloiko izay volanao izay. Tsy hangataka any aminareo mihitsy aho. Dia ho soloin'ny zanako vavy amin'inona ary hono? Hanjono sa hivaro-tena? Andray ry Neny! Haingankaingana fa inona ary ity modamodaka ity ry ity. Moramora akia ndry fa olona marary ange io e. Aza fitakaina aho a. Teny ary. Maka aloha bebe aina tsara. Hum, fa ny ratsy aloha mba mahazo bararona aty e. Haes! Tsy mianatra indray zany Nary? Oui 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 milay kosa zany a! Fa tsy hanatra ahoana ndry? Manao raharaha ndry maraina, avy eo ndry mandeha mianatra. Tsisy hoe tsy mianatra izany. Zay zany ahavitako an'izany rehetra izany. Raha tian-dry bebe anareo dia vitan-dry foana izany. Be da be loatra. Sady ny olona tsy nianatra, ambakain'ny olona rehefa lehibe, tsy mahita asa. Non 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 non. Rajeva zao a, tsy nahita fianarana zany, tsy manana diploma fa tsisy manambaka zany tsika fa tsika ndray manambaka fa attention a. Zay mihitsy. Ianao ndray konko zany hitarika anazy tsy hanatra, avelao izy hamonjy ho fianarana. Za nga mitarika anazy zany e, fa za mba milaza vitsivitsy-poko fotsiny aza ny zava-misy, de zay. Zay mihitsy. Fa de fa inona zany ho'a zany ny sakafonay avy zany? Izay hahasalaman'i bebe aloha atao, karakarao tsara izy, hitantsika eo foana izany avy eo. Eny ary. Tena nahazo mihitsy aloha za nahazo an-dry ity Rova. Zany. Sady elah zao raha misaraka aminah io tonga de very. Ah, za tsy misaraka amin-dry zany raha ataon-dry afa-po tsy saraka. Afa-po? Afa-po amin'inona hono? Fitiavana ko. Za kosa ve rangahy efa manome fitiavana be da be. Efa manao ze maximum ko rehetra rehetra mihitsy de mbola lazainao tsy ampy ihany. Tsia, mbola tsy ampy ilay tena porofom-pitiavana. Porofom-pitiavana, porofom-pitiavana inona? Ndry, ndry manontolo no ilaiko. Hum, tolotra. Ndry manontolo ahoana ary? Ao rangahy fa tsy. Hum. Ndao ve tsika hifindra irery neny aty? Hum. Ao moa. Tsy aty ny fanaovana an'izany ry tolotra ka. Ao rangahy fa tsy. Hum. Ao moa rangahy. Sady amin'izay za matahotra ka. Ao rangahy Za fa tsy tsy. hanao an'izany ry tolotra ka. Ao moa e. Hum, tolotra ka. Ah, tolotra. Tolotra, efa ela tolotra. Tsy vanona ianao. Tsy nampoiziko anao mihitsy ny nahavita an'izao, tsy vanona. Tiako sipa maty mihitsy. Tsy vanona ianao. Tsy nampoiziko anao mihitsy ny nahavita an'izao. Lasa. Eh, ho aiza? Za tsy miaraka Miaraka amin'ny ho aiza? loatra anao. Ah, didiny ianao fa za tsy miaraka. Iza ny tango? Za tsy miaraka amin'ny olona ohatranao fa didiny. Tolotra. Tolotra. Fa inona ity tsy mampipetraka an'i madame ity e? Rovaka aty mbola tsy hitandrian'i Andry ry ga. Efa mifiry akia izao an! Ay! Ndry madama koa dia mitaitay bombina ohatran'iny. Ho avy foana re izy e! Tena mampitaintaina anah akia ireny zaza ireny an! Ah, bonsoir maman. Diary, izao ve ianao vao miditry ny trano? Efa tamin'ny firy ianao no rava? Za indray maman sy ny be sermon. Rehefa tonga ato aho dia zany foana. Sady vao avy vao firy izao e? Hum! Mbola tsy voaendaka mantsy ianao dia ataovy tsara. Tsika indray tsy tratran'izany fa aza matahotra. Tsika ary no tsy minendaka raha ohatra ka misy mibanaka. Hum! Tsy hitanao mantsy ity olona efa misy maka an-keriny isan'andro ity a! Ary Rova angaha mbola tsy hitanao any? Hatramin'izao moa izy mbola tsy tonga e! Fa zay ve niaraka maman e? Kidy ny tsy tongako izany vazavazanareo. Sady aleo rangaha andeha fa rehefa eto akaikinareo ohatran'ny sermon foana. Tena kivy amin'ireto zanako ireto aho marina. Adala kosa anie mameno ohatr'ireny lakolosy ireny foana e! Angino ndry e! Tsisy idiran-dry izany. Ny asan-dry atao tsara. Tena ataoko tsara ny asako re. Tsy hitako mihitsy ity izay ataoko. Fa firy izao? Zao ve ianao Radona vao miditry ny trano a? Efa amin'ny firy izao? Zay mihitsy anie ary vololona le mandreraka ato a! Vao miditra ato aho dia sermona foana! Mankaleo! Hum! Zany atao be sermona! Nefa nareo mianakavy a! Tsy lahy, tsy vavy, tsy antitra, tsy tanora, alim-pody daholo! Fa iza koa no mbola tsy ato amin'izao lera izao e? Fa Rova angaha mbola tonga hatramin'izao e? Efa amin'ny firy izao? Fa nankaiza koa iny zaza iny e? Ary efa nantsoinao ny telefaoniny sa? Efa nantsoina ny telefaonina fa tsy mandeha mihitsy e! Ho aiza eo ary izy fa tsy ho avy eo ihany e? Tena tsy miraharaha mihitsy anie anie ry zany Radona e! Fa tsy miraharaha ahoana e? Fa inona ary no ataoko ao e? Olon-dehibe ange ireny fa tsy zazakely ry vololona e! Madame, dia ahoana? Allô? Za aloha tena mbola tezitra amin'lah mihitsy e! Azafady hoa, kony e? Tsy hain'lah mihitsy mantsy ny tenenin'i neninay anah a! Lazainy fa lanintsika sy elah hono ilay vola tokony hataoko écolage e! Tandremo, ray aman-dreny tsy maintsy miteny an'izany foana. Ao fa hitady vola aho. Tsy maintsy voasolontsika écolage-ndreo. Ka sao dia manahirana anao indray izany ko. Izay indray ianao. Iza ary moa mba afaka hitaraina anao ankoatran'ahy e? Sady fitiavako anao daholo nge izany malala e! Eny ary e. Diany a! Diany ô! Tena andraso kely aloha fa miantso anah mama a! Kony a! Dia raha ohatra ka mbola misy ambina crédit kely aho dia atsoko indray avy eo. Fa alefa kely bonne bonne nuit chérie. Ok ary e. Fa misy inona indray ry maman? Diary a! Dara aloha mba jereo Rova fa hatramin'izao ange Rova mbola tsy tonga ihany e! Fa ho jerena aiza koa ary izy ry maman a! Sady olona mitondra moto ange iny e! Aiza ary nahitako an'izany? Ianao aza dia sarotra irahana Diary a! Ndana mba jereo an'arabe any izy fa tsy fantatro na maninona na maninona, ny telephone tsy mandeha. Humm. Ny an-dRova rangahy tena maha be raharaha. Maninona raha ry dada no irahana mankany? Ndana fa ianao aloha izao no irahako. Antsoy aho raha ohatra ka sendra tonga ihany izy raha sahy hoe tsy Sady olona mitondra moto iny miritidritima ohatran'ny Haiko, mangina kala tsetsitsetsiko ty a! Tsisy idiran-dry zany. Reraka mihitsy koa ty Olga ty a! Tsy haiko, tsy ho teneniko amiko fa za tsy miteny fotsiny hoe andry le vola. Tsaroako izay. Calme fotsiny hoa ianao dia misorira mba tsy henona azy ty. Mandroso nareo? Mandroso e! Zao. Tena mbola marefo dia marefo ny fahasalamany. Ka raha tsy misy fiovana angamba dia mety hampidirina hopitaly izy. An? Tena mba ataovy re dokotera izay mety a! Tena tsy manana fahafahana amin'izany fidirana hopitaly izany mihitsy ange izay e! Sady hitan'ny dokotera izay tsy manam-bola mihitsy dia ahoana izany izao raha hiditra hopitaly? Eny e! Mitsabo aloha tsika fa raha tena tsy misy fiovana dia tsy maintsy atao an'izay ihany. Bon, hay d'accord zany dokotera fa tsy misy ohatra ve hoe fanafody na hoe salasala amin'izany hoe fidiny e? Efa eto am-panoratana azy mihitsy aho ka. Ah! Fa fanafody daholo izany ity soratan'i Radoko ity izany? Nanahoana ary izay bebe no ty e? Ndry calme aloha ndry a! Sady mipetraha aloha. Bebe anareo marina.